Betsaka koa ireo ankizy tanora malagasy no mbola maniry ny te hianatra sy hainy fianarana nefa dia tsy afaka manatanteraka izany noho ny fahasairana ny ray aman-dreniny sy ny maro hafa ihany koa. Manampereo ankizy ireo noho ny fianarany asama izay toanany Rotary amin'ny alalan'ny fanangonana ireo ankizy ireo ary dia mampianatra azy ireo miantoka ny fitaovana sy ny sakafo. Mila famatsimbola nefa ny fanatanterahana izany antony anatanterahany Rotary etsika fitadiavam-bola. Jemy Mara Daniela sy Mamy Rasoanaifo. Ankizy avy amina fianakaviana sahirana 100 isataona no tafaverina an-tsekoly rehefa avy niato noho ny fahasairanana. Izany dia noho ity kilasy asama izay toanan'ny Rotary ity ka toerana 5 ahitana kilasy 7 Soavymasoandro, Ivandry, Ambotromanjaka sy Anosopatrana ny roa avy Ambolokandrina no misitraka izany. Ireo ankizy eo anelanelana 100 sy 150 taona no maro amin'izany ary efa nandalo kilasy T3 no ao anatin'ity kilasy asama ity izay manala fanadinana CEPE 6e. Ny Rotary no miantoka ny fitaovana sy fampianarana iray manontolo. Aomena anazy a ahafahany a manao a ny examen CEPE 6e de taux de réussite angamba tonga de lazaina 75 à 80% ny CEPE. Izay zavatra zay tsy vita mora fa misy an'le financement an'le levé de fonds io zany inona aby ny zavatra financena am'le levé de fonds a karaha mampampianatra ny kit scolaire rehetra ny trano fianaran'le ankizy a niofan'le trano ny sakafo zany isaky ny amidi isaky ny amin'ny 20 a ary io raha vao tsisy ny sakafo koa zany de tsy tonga le mpianatra satria nona ry zareo de tsy tonga izy a de tsy maintsy finansena zany. Ankoatra ireo ankizy beazina de manampy ny fianakaviana ihany koa ny fikambanana. Zay midepasika erina ny fianakavian'le ankizy ary ampihana indraindray satria sahirana le fianakaviana ma misy solomaso e voato tamin'ny heritontsika zao nano opération solomaso de i solomaso namena zany an'le ho an'le mpianatra sy ray aman-drenin'ny mpianatra rehetrarehetra tamin'ny heritaona anampihanan'ry zareo. Fa ce qui est vrai na kely fotsiny le sakafo teo président le sakafo zany hitako hoe tena iny tena hitany voalohany zany zay a somary tsy tena nanome. Nandritra ny 20 taona nisian'ny asama dia efa natratra 10 ireo ankizy tody teny amin'ny anjery manontolo ahafahana mamalatrany ny filandreo fianakaviana sahirana ireo nefa dia hanatanteraka hetsika fitadiavam-bolana ireo Rotary Club Antananarivo Mahamasina ny 8 sy 9 volana jona izao ao amin'ny EFM Analakely manomboka amin'ny 7:30 izay ahitana komedia musicale iarahana amin'ny standara sy antsara makavelo.